Miaraba tompoko, alohana anarahanao ny vidéo, dia manasanao hiabonné. Mangasitraka tompoko. Mamerina fiarabanao antsika rehetrarehetra indray an. Ny verneto indray ny tenako androany an, iresaka aminareo mikasika ny fonja. Hitantsika tamin'ny herinandro lasa teo an, nanomboka teo amin'ny talata izay an, na larobia an. Fanahazo fafana mivoaka fafana atao hoe autorisation exceptionnelle de sortie ny DGN CNAPS izay voatazona vonjimaika any am-ponja izany hoe placé sous mandat de dépôt. Nodimandry ny dadany ary de nangataka an'izay autorisation exceptionnelle de sortie izay izy an de nahazo. Izy io an efa intelo ngambany raha kely indrindra no saika hivoaka tao ary ny farany an dia tamin'ny paka tamin'ny weekend pascal dia nangataka hivoaka izy ary efa saika andeha mihitsy an ny alin'ny zoma amin'ny folo alina rehefa nahazo baiko avy any Mamy Ravatomanga ny ministry ny fitsarana amoaka azy. Izao izany an dia faly ny tenany famatiny dadany hoe mba nahafahany nivoaka. Tsy le fahafatesany dadany nahafaly azy fa le hoe nanana bonne excuse izy an ivoahana. Nanararo paty izany le rangahary, nanararo paty koa izany an ny olona izay namoaka azy. Ireto a, izahay ne tsy niteny taminy hoe nivoaka io rangahy io nandeha nalefanareo nandeha nanotrona ny fahafatesan'ny dadany. Satria izay koa mba olombelona mba nofo sy raha mba manana ny ma humanité hoe tsy maninona mba aleo izy andeha. Fa saingy ireo olona rehetrarehetra voatazonao am-ponjareo koa ne mba manana fianakaviana maty, manana ray aman-dreny maty, mananjanaka maty. Tsy misy mahazo mivoaka izany. Misy firifiry amin'ireo no marary ny maninona ny tsy mahazo mivoaka. Fa satria ity DG CNAPS ity izany an dia mpiaon'ny Mamy Ravatomanga dia sao dia izy kafy tao sao dia izy hiteny hoe ahoana marina moa fandeha an'le izy an dia nataony Mamy Ravatomanga izay ivoahany ity elemany ity dia za sur efa mandeha miverina miasa any amin'ny CNAPS io rangahy io na rehefa atsoatsy dia ho avoakany jet privé andeha hivoakany Madagasikara. Fa za re tena miteny an tena hoe inona izany tranga ao Madagasikara ao an no dia manao an'izao ty fitondrany ity. Inona izany dikany nanaovana an'io placé sous mandat de dépôt. Fa maninona izy raha ohatra ka nampandoavina caution ohatra je sais pas 40 milliards d'ariary. Toko misy lalàna liberté sous caution ao Madagasikara ao. Au moins iny 40 milliards d'ariary mba miditra anaty kitapom-bolam-panjakana rehefa ohatra ka mitsoaka izy. Au moins misy ny mpampiasa anazy izay Mamy Ravatomanga mandohan'iny ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana raha mitsoaka ny olonany dia voatazona ny vola. Fa izao izany an dia ho tononoko eto iza daholo ny nanao sony ny mise à disposition satria io mise à disposition io an no namoahana an'ity DG CNAPS ity an rehefa vita ny sortie exceptionnelle izay nataony. Marina fa tamin'ny zoma lasa teo an dia nivaly ny demande na liberté provisoire na demande na LP nataony teny anivon'ny PAC pôle anticorruption fa nolavy ny mpitsara ny demande na LP. Tsy nahazo fahafana vonjimaika izy sy ireo olona izay niaraka taminy. Ka rehefa tsy nahazo fahafana vonjimaika izy an dikan'izay dia mbola mijanona ao am-ponja aloha izy an miandry ny toy ny fanadihadiana sy ny fotoana hitsarana azy. Fa saingy toy ny mahavivy mahitahita toy ny moa izany an tsy voatazona ela any am-ponja dia mivoaka. Satria dia ny ministra ny fitsarana Rakotoza François mihitsy no nanao sony miaraka amin'ny directeur général de l'administration pénitentiaire nanao sony conjointe zareo taratasy mamoaka azy atao mise à disposition any amina mpitsara dia ny ministry ny fitsarana.
San zatra ton timnitry ty. Bola tsampy ray volana sa roa volana kory. Bon, tsy mahay manisa izany fa tsy haiko hoe firy volana izainy teo. Tsampy tapatona koriny no eo dia efa zao sadiny atao amoaka gadra. Amin'izay ilay gadra farak'izay misy miambina indrindra ho amponja ambenin'ny vahoaka rehetra malagasy ty ivelany a no avoaka. Tsy mampaninana ingana tsy hogadrainareo ara le olona fa avereny fotsiny volam-bahoaka e. Avereny le volankinapisa. Asa efa averindry mamira vatomanga ny volana meny any nameny kinapisa ny association AFF. Asa efa averin'ny commune ny volana laina. Ary mbola misy angero dosie hafa izay mbola hitazomana ny orangaha io e. Ny fanomezana vola tsy tokony tsoforoana amin'ny association. Ny fanaovana marché tsy mandalo règle de passation de marché tsy mandalo appel d'offre fa tonga dia omena ny autodiffusion any mamira vatomanga ny marché. Tonga dia omena ny izy moa ny anaran'ilay matériel informatique. Mbola omeko anareo ao izay. Tonga dia omena ny nainandre tsy toaina ny 11 milliards. Tonga dia omena ny orinasa marobe ireny fanaovana construction sy tsaiko inona. Iny izany ilay resaka hoe travaux sy travaux de construction sy tany sy zavatra ireny mbola base ilay ferina ihany hoe ireny ange mijanona. Fa ity ilay fanomezamezana vola fa tany tsy miverina sady very ohatrany hoe volana dala tompo angaha volan'ireo be antitra sy ireo mpiasa malagasy ireo. De zarazaraina sy tsipatsipaka da gauche à droite. Izay anie ny antony hitazomana anazy e. Zao zao a ireo namany voatazona miaraka amiko nge mba memena ohatry zavatra raha izao ve ny hitazomana anay dia izay izany migadra ato dia izy izany mivoaka ry izy indray matoforonina anga mba hahafahantsika mahazo exceptionnel sorte exceptionnel sao dia mba mahazo aza manatena tsy hahazo izany nareo. Fa io zavatra io any dia teneniko andre matoa ministra un simple coup de téléphone dia nampisamborinao le vehivavy kely tao amin'ny tsara di Diego chef d'escale. Olona izay tsy nanao afa tsy niasany tsy hoe kory hoe tsy mahafinaritra anazy ny namoanao ny dejeny kinapisa ka dia nariny ny entanao tsisy idirany fa satria ny mpamory ny fiaramanidina izay nitaingenanao dia nahita hoe ty fiaramanidina ity a efa somary antitrantitra efa somary ratsiratsy ny entany a mahavesatra be ilay charge a tsy maintsy analana io raha tsy izany enjera ny avion sa tokony enjera tany nareo fa tsy tokony andray izay fepetra izay ve ny mpanamory dia avy eo a nampisamborinao le olona izay nanala an'letana ary tsy chef d'escale akory no mibatana manendry hoe ry entany ry avaina ry ampidirona ry avaina ry ampidiro fa miteny izy hoe analana 300 kilo letana ao anaty soty a dia manao ny manutentionnaire mibatabatana iny a voila ny entanao satria ianao classe affaire a VIP a dia nampidirina farany mba hivoaka meloha normal. Tsy maintsy ireo izay nampidirina farany a no takatry ny tanany zareo rehefa moka entana izy a dia iny izany voaray ny entanao dia tsy tonga miaraka aminao dia iny ianao dia avy dia ampisambory nefa mamira vatomanga tsy hita izay anaovanao anazy ary ty dejeny kinapisa efa voatazo ny fitsarana ty izay tokony asarotiny ianao ny mba tokony erovanao ny asan'ireo mpitsara izay mba efa manao ny ainy tsy ho zavatra mitsara araka ny tokony ho izy a manao izay mba hoe isina semblant de justice ao amin'ny Madagasikara na dia fantatsika rehetra fa tsy misy izany justice izany ao Madagasikara dia anao ny mbola mandoto rano eo hita amin'izao fa tsy hanao ininona fa tsy hanompo ny mamira vatomanga ny antondianao eo la preuve sahanao mihitsy nanao sonia ny taratasy famoanan'io DG io fa hatramin'ny oviny izany angeny anisany nanenjehanay ny ministra Elise
hatramin'ny oviana ny ministra manosy ny taratasy famoana gadra. Tsy fantatro ny taloha tany amin'ny Kristina raha zanamasosy ny tropony tany a. Fa ny tanay aloha zao ny tenenay. Amin'ny fomba hoana re andre matoa ministra rakoto za François ny afanao mamaka ny dejeny knapsa io alefanao mise à disposition any aminao. De mipetraka an-tranonao zany io olona ao anatiny mandat de dépôt io. Tsy olona efa condamné tsy tokony atao mise à disposition zany. Ary raha io olona io mivoaka tsy ara-dalàna satria ny voaka aloha izy a escorté anao amonjy fandevenana. Dikan'izay tokony verina verinao mponjy izy zay vao nanao taratasy hafa fa tonga de tao an'la folena tao ilay taratasy a. Évasion ny anarazana fitsoahana fonja. Donc izany ministre justice a manao complicité d'évasion anti de jeune knapsa ty. De rehefa kelikely io de hitsoaka hivoaka ny aéroport ny voakan'ny Madagasikara indray amin'ny alalan'ny jet privé na amin'ny alalan'ny ny avion je sais pas quoi ao. De inona no tenenareo? Inona no tenentsika? Hainareo ery manenjika anahy ty hoe anaovana mandat d'arrêt international. Io ny olona manodikodina volam-bahoaka tsy mahasarotiny anareo. Volam-bahoaka tena hoe amin'ny mahavahoaka anazy any mpiasa malagasy any vahoaka e. Vahoaka za mpiasa malagasy zany ary vola mpiasa malagasy no nahodikodina tao amin'io knapsa io a. Volam-bahoaka zany a no nahodina. De ianao ve andry matoa ministra na de iza nametraka anao teo amin'ny plasinao de tsy mba afaka ianao mba manao hoe aha aleo aloha mba mipetraka ao mandra-piandry fitsarana sady mbola betsaka ny zatra hitazomana anazy. Fa ianao indray no manao complicité d'évasion manamora ny fitsoahany zany olona zany ary de tena zay a raha mivoaka amin'ny Madagasikara io na hitan'olona mandehandeha any ivelany any na mandendeha eny enaninany eny ka maninomaninona de anao ny tompony andraikitra. Ary tadidio fa ny zahatra ataonao androany mety hoe androany ianao tsy afaka enjena maminisitra anao fa io de mipetraka ho tantara satria zahay de hitory hotorinay ny ministra sy ny DG any administration pénitentiaire ary ny chef d'établissement izay ny ray tsikombakomba namoaka anio DG ny knapsa io hitsoaka de mody atao hoe mise à disposition. Nefa efa fantatsika fa avy eo mise à disposition izy a de angataka LP a nefa ny a mbola tsy nahazo LP akory izy de efa mitsoaka any a any amin'ny firenena hafany. Ka zay a za aloha tenteny tsy mila fitsarana ohatr'izany ny malagasy. Tsy mila fitsarana natokana ho an'ny mpangataka mpangalatra koho sy ny mpangalatra dokotra sy ny mpanohitra ihany ny natao an'izay ihany ny fonja malagasy. Fa ny ankoatran'izay ny mpanolana tsy mijanona any amponja ela. Ny mpanodikodina volam-panjakana tsy mijanona any amponja ela. Ny mpamono olona tsy mijanona any amponja. Meurtre ny Daniel Rajana afaka le olona. Viol an'le kizy vavy raika amby roapolo taona 2 ans ferme hony au lieu de 5 à 10 ans. Le olona izy moa ty ririna arakoto manga moa de fady azy ny fonja. Izao ndray zao de jeune knapsa malgré ny vola rehetrehetra nahodikodiny dilapidena tao amin'ny knapsa tonga de mise à disposition tapitra ny gadrany. De amin'ny ahoana fomba neken' olona zany de avy eo nareo gaga rehefa hoe romotra ny vahoaka ary tanydio a fa io vahoaka io rehefa romotra io tsy misy raisonnement tsony e de tenenyko. Averenonareo ao amponja ny olona tokony mbola mandat de dépôt ary za de miantso ny mpitsara izay mendraikitra ny dossier io ao amin'ny pôle anticorruption. Andanarenareo a mandeha ao amin'ny fonja de takianareo ny taratasy izay nafana namoaka ny olo io a de ampis
tamboronareo izy an dia tsy mahazo sorte exceptionnel intsony na iza maty na iza velona ao amin'ny fianakaviany. Ary tsy tokony azo traitement de faveur koa izy an rehefa tsy mahay mianaka alefa ao amapotao dia nefa mbola zao ny zahatra ataony. Fa mampalahelo le malagasy sasany a tsy mahazo an'izany traitement de faveur zany. Ao anatin'io fonjo inge misy olona tsy meloka e, misy olona zavatra tsisy dikany tazomana anazy, misy olona izy mihitsy victime nefa n'izy indray no migadra. Dia itony olona hitapoky hitam-pireneny itony fa fanetry be ny firenena dia mbola avoaka anareo atsokosoko ihany. Aiza koa efa tamin'ny alakamisy tompoko no nalevina ny dadany Zoma, Sabotsy, Lahady, Latsinainy, Talata. Izy amin'io efa talata no voaka Alarobia, Lakamisy natao ny fandevenana. Efa presque 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 efa ho herinandro mahery izany ny lasa. Dia avoay daholo koa ny sasany fa rehefa hamoaka ihanareo za dia niteny maninona moa iberijany tsy omenareo liberté conditionnelle nefa izy mahafeno ny fepetra hoe 2 ans d'emprisonnement ferme quand la moitié de 44 ans plutôt 44 mois d'emprisonnement ferme rehefa vita ny antsasaky ny sasy c'est à dire 22 mois tokony afaka mangataka liberté conditionnelle izy na LC tsy omenareo. Tony olona fanetry be ny firenena tony omenareo ririna arakoto manga panapotika ny herimaty ary tena manao mise en danger de la vie d'autrui tsy andraisinareo fepetra. Inona ihany ary zany, inona ihany manana pouvoir nareo fa pouvoir anareo dia ampiasaina amin'n'olo madinika ihany fa reo trondro vaventy ireo a zareo indray a no manaporitra anareo tsisy dikany maminisitra anareo a anaovandreo anazy. Kaza zay de miteny avereno ao amin'ny fonja io degeny knapsa io fa raha tsy zany dia complicité d'évasion no anarany ary ianao ministre fitsarana no tompona andraikitra voalohany amin'izany sy ireo olona rehetra rehetra mba ny fiadidianao. Aleo tsy voaka e, aleo tsy voaka dia aleo hitan'olona mandehandeha any dia andana ataovy mivoaka Madagasikara mihitsiny. Satria ianareo zao no mitondrako dia izay tianareo natao io fa izay miteny hoe mbola misy farany zavatra rehetrarehetra io ary tadidio izay teniko izay misy farany io. Izay ny fandarantsika androany a amanaraka indray antsika mihoana dia misaotra misaotra antsika rehetra manaraka hatramin'ny farany foana.